Miarabanao ndray amin'ity zoma maraina fa 7 ny volana jona 2024 ity. Faly miaraka aminao ndray aho androany maraina ary faly satria mena amin'Andriamanitra tombonandro iray andrayntsika androany taorianan'iny asaramanitra na hoe fety nasionala zay niarahantsika tamin'ny malagasy rehetra iny. Miara miondrika ho an'ireo izay maty noho ny pozina isan-karazany koa izay miseho any Madagasikara amin'izao fotoana izao ihany koa ny tenako sy ny radio RFM 2 miara-miondrika aminareo miara-mionina ary Andriamanitra lehibeany hiaro anao tsirairay avy amin'ny hery sy tanjaka ho anao mba hahafahanao miatrika izao fahasairanana izay manjo anao any Madagasikara any amin'ny toerana misy anao tsirairay avy zao na fianakavianao io na zanakao na dadanao na mamanao tetaty fa mbola miala sasatra fotsiny izy miandry ny fiverenan'i Jesosy eny amin'ny rahoan'ny lanitra ary aza matahotra izy fa mbola matory izy ohatran'ny teneny tamin'ny Lazara rehefa tonga ny andro atsanganan'Andriamanitra an'ireny olona maty ireny dia mahazo ny fiainana mandrakizay izy ary ara-hitoetra eo akaikin'ny Andriamanitra sy Jesosy amin'izay fotoana izay aza matahotra zany mihitsy apetrao foana eo an-tanan'Andriamanitra ny fiainanao ray manontolo izy no hitatana amin'ny fiainanao ary hanome hery sy tanjakanao ary ny anjelin' Jehovah tsy mitsahatra mijanona eo ambonin'ny tafotraniny raha matahotra an'Andriamanitra ilay olona amin'izay fotoana izay. Misaotra tompoko androantsika te resadresaka momba ny atao hoe ny faminaniana ao anatin'ny faminaniana izy tia Israely sy ny tontolo arabo na zany hoe hozaraiko anaky tsy vitako indray mandeha le satria lava be satria misy mizara anankitelo le izy misy satria misy tantara tsy de fantatro loatra misy tantara tsy fantatro misy tantara nanomboka tany amin'ny ina misy hoe 2000 tany any taona 2000 tany fatapatatra satria nisy vaovao sy ny karazany ny akoatran'izay dia miankina amin'ny tantara izay hita ao anaty boky na ny archive no ho tantaraiko aminao androany. Na inona zavatra mitranga na maheno atsy na heroa aza ianao dia tadio fa misy dikany avokoa reny zavatra ireny. Amin'izao firoborobon'ny fahalalana sy ny tambazotra zao eny afaka atao amin'izao fotoana zao ny mampiteny ny filoham-panjakana anankiray amin'ny alalan'ny intelligence artificielle na hoe AI ary tsy fantatra intsony izay marina. Alohan'ny nelany teto an-tany Jesosy dia nanambara fa ho avy amin'ny tanànan'i Jerosalema ny fahavalony ka amongotra azy izay voalaza ao amin'ny Luka 7:12 andininy fa 12 ka hatramin'ny 17 izay vakiko iaraka aminao eto. Raha nanakaiky izy ka nahita ny tanàna dia nitomany azy ka niteny hoe raha mba nahafantatra mantsy ianao na nio ihany aza ny amin'izay momba ny fiadanana nefa ankehitriny na fenina tamin'ny masonao izany fa ho avy aminao ny andro izay anangana ny fahavalonao tovy tany manodidina anao dia ihodidina aminao izy ka hanery anao avy amin'ny lafiny rehetra ary amongotra anao sy ny zanakao ao aminao izy ka tsy avelany izy vato mifanongoa eo aminao ho valiny tsy nahafantaranao ny fotoana na mangina anao na koa ireo zany manitikitika ny zavatra zay nitikitika ny sain'ireo mpianatra tamin'izany fotoana zany tamin'ny mpianatra nanaraka azy anisan'izany ny Matio 4:20 ka hatramin'ny 21 izay milaza hoe raha hitanareo mitsangana ao amin'izay fitoerana masina izay nampilazaina ny Daniela mpaminany Daniela 2:20 dia aoka izay olona ny Jodia andositra ho any an-tendrombohitra. Eo ihany koa ny mpaminany vavy Hélène
God White ohatra nareo ka tsy mahalala mpaminany vavy ilaina God White dia nahita farahitana tamin'ny taona 720 sy 700 sy arivo tany ana alohan'ny tsisy mahafantatra an'izany angambontsika ao anatin'ny fiangonana Adventiste. Misy zavatra mahafinaritra be nolazaina ao anatiny boky izay nosoratany dia nanambara fohifohy ny zavatra nitranga tamin'ny andro mafy nosetran'ireo jiosy tamin'izany fotoana izany. Ary fantatro tsara mihitsy fa fitaovana tsara, fitaovana azontsika hoentina anampiana atsika ilay boky nosoratana mitondra ny lohateny hoe ery mifanandrina. Ovakiko aminao ny resadresaka momba io faharavany Jerosalema izy io ao anatin'le hoe faharavany Jerosalema izy ary betsaka ny fanamarinana voalazany fa niala tao a Jerosalema Joda ny akamaroan'ireo jiosy ny ainy ny afatra farany. Ohatra fotsiny azoko lazaina aminao amin'izay voasorany zay hitanao eo amin'ny écran dia niseho ny famantarana sy ny fahagagana nanambara mialoha ny loza sy ny atambo. Tamin'ny sasakalina dia nisy fahazavana tsy fantatra na mirapiratra teo ambonin'ny tempoly sy ny altara. Rehefa iletika iny ny masoandro izy dia nisy sary asa loha sady tsy mandeha zany zafady mieritreritra fotsiny sady tsy mandeha ny zafady tompoko asa loha sady tsy mandeha ny son akao sady tsy maheno anay nareo tenena raha tsy maheno anay nareo ok maheno anay angaminareo. Masoandro dia nisy sarina kalesy sy sariny miaramila mitangorona hiady teny amin'ny rahona. Ireo mpisorona nanao fanompoa mpivavahana tao amin'ny fitoerana masina. Ny alina dia torakovitra nandrefeo tsy fanta-peviana zany ny orooro ny tany ary nisy feo marobe reny ny antso hoe andeha isika hiala teto. Ilay vavahady atsinanana zay mavesatra tsy azo sarotra vahana ozy izy ka mila tsy hovoa hidin'ny 20 lay ary narovany ny tsivalam-by makadiry miletika lalina tao anatin'ny tany tao anatin'ny rarivo vato mafy araka amin'ny vilazany tao fa tany ny tenenako azy dia nivoa tamin'ny sasakalina. Tsy hita nefa hoe iza ny nanao an'izany. Izany dia tantara ao anatin'ny tantaran'ny jiosy nataony Milman hitako tao anatin'ny azontsika vakina ao anatin'ny ery mifanandrina hoe les tragédies des siècles. Na koa raha ohatra kanao raha mamakimaky koa ao aorinan'io milaza an'io zavatra dia milaza nylailay mivezivezy nandritra ny 7 taona teo amin'ny arabean'i Jerosalema. Io lehilahy io zay mivezivezy teo amin'ny arabean'i Jerosalema nanambara ny fahoriana zay ianjady amin'ny tanàna andro aman'alina. Izay dia niariary ireo tononkira ahafahany reto manao hoe misy feo avy any atsinanana, misy feo avy any andrefana, misy feo any amin'ny vaza-tany efatra, misy feo mamely an'i Jerosalema sy mamely ny tempoly, misy feo mamely ny mpampakatra sy ny ampakarina, misy feo mamely ny vahoaka manontolo. Tsy nangina ny antsoantso fanairana nataony raha tsy novonoana tao amin'ny fahirano nambarany mialoha izy. Mahavariana mieritreritra reo tantara ireo raha mamaky an'io boky io ianao ary ny azonao vakina tsara izany mba hahafahanao mahafantatra hoe tao aorinan'io fampidirana sampy teo amin'ny tempolin'Andriamanitra tao aloha zany teo aorinan'Andriamanitra nataon'ny Rome sy namonoan'ny empereur Titus izay mbola tsy empereur izy tamin'izany fotoana zany fa nandeha nitondra miaramila fotsiny nandravany Jerosalema tamin'ny taona 70 tany ho any tao aorinan'i Jesosy Kristy. Nampiseho ireo abibina sy nandravany ny tenimpolo dia fanontaniako mipetraka hoe lasa aiza ireo jiosy ireo, iza ny solo azy ireo sy mipetraka teo amin'ny toerana nisy azy ireo
taloha satria fatatsika tsara reo antso matetika hita zay nampisehoako anareo tamin'ny tantarany Milman tantarany Jiosy reo boky fa 13 angamba izay nakaiza azy izy reo mbola azo lazaina hoe tena ny Jiosy marina no ao a Jerosalema sy Joda tao aorian'io fandravana io izany rehetra izany de nanitikitika ny saiko avokoa nandritra ny taona maromaro nanitikitika ny saiko zany andromboka tamin'ny 2010 tandroany ary niezaka ny nahafantatra aho fa sarotro izany raha tsy nisy ireo mpahay tantara sy ny fanampiany boky samihafa ary niezaka goavana archive ezaka goavana ao anatin'ny archive hita eto amin'ny tambazotra hatramin'ny 14 tanoany tsy nanitikitika ny sainao ve zany hoe nakaiza marina ireo Jiosy ireo ny zavatra horesahako aminao de tsy hoe fahaizako manokana tsy atompoko tsy hoe zahako mieboebo mahibe tsy atompoko fa kosa noho ny fitiavana te afantatra ny marina ary miezaka hatrany satria ao anatin'ny fotoan-tsarotra iky zao ao anatin'ny fotoana tokony andalina sy tokony afantatra ny faminaniana rehetra satria vahoaka ny faminanintsika ao anatin'ny fotoana amaranana izao rehetra zao Andriamanitra noho ny fahotana zay nipotra voalohany indrindra nampisehoan'ny satana no lehibe na le mpandangy rain'laingy lay fototra zao mahatonga antsika fijaliana zao ary amin'izao fotoana izao iainantsika zao ao anatin'ny fanovana tanteraka Andriamanitra mba hahafahantsika miara-miaina aminazy eny amin'ny raha ho an'ny lanitra mandritra ny arivo-taona eny amin'ny lanitra ary hitondra indray le Jerosalema vaovao azy nampanantenana antsika ao anatin'ny Apokalipsa 20 faraiky amby 20 fa 20 ano any ao anatin'ny hery mifanandrina na de tsy vitako hatramin'ny farany ara ny boky ny hery mifanandrina de tsy manambara hoe lasa aiza ireo Jiosy ireo tsy manambara izy zany fa ny zavatra hitany fotsiny de tamin'ny zavatra ny tantarainy mety misy angamba ao anatin'ilay miteny izy hoe ny fanenjehana sy ny karazany mila mijery tsara zany satria misy boky maro natao ohatran'ny hoe boky Milman zao Milman mba tiako hita zany boky zany fa tsy niezaka ako mitady an'le boky fa tsy hitako hoe aizany mezazoko an'le boky ny Milman tantarany Jiosy rehefa hoe tsy fahalalako anazy zany tao anatin'ny fandravana nataon'ny Titosy sy ny fijaliana rehetrarehetra nafahanjareo nivoaka nandeha tsy taroa sy ny fagagana samihafa talohan'ny nandravanany tempola zay ny tena voalazany hery mifanandrina ny azoko lazaina aminao de efa voaomana ireny zavatra irehetra reny hoentina anampianatsika aty aparany aty ny fahamarinana izay voasoratra mba tsy ahavery ny lalàn'Andriamanitra zay sarobidy amin'ny tokoa tsy ho lava resaka aho fa andao angamba isika hiditra avy hatrany amin'ny votoatin-dresantsika androany hoe nakaiza marina ireo Israelianina ireo tamin'ny resaka voalohany ataoko aminao de ny nanomboka tamin'ny taona tany amin'ny 1.790 hatreo amin'ny 7.790 eo de avy eo indray miresaka aminao satria ataoko faran'izay tena tsy mihoatra ny 30 minitra izy ity mba hahafahanao manaraka anazy direct ohatran'izao mba tsy havery ny giga rehetra zay ampiasainao avy eo ako miezaka mampiditra ny tamin'ny 7.790 ka hatramin'ny 7.790 de miditra andreo ny 7.790 ka hatramin'ny 2 de ny 2 hatramin'izao iainantsika izao niatomboan'ny fanjakana zany niatomboan'ny fanjakana Jiosy nandoko ohatrany lohateny zany hoe fanjakana Jiosy tamin'ny 1870 tanoany zany Jiosy mbola surnaturel satria niala tanteraka tao amin'ny toerana anisany izy tao aorianan'ny fanapotehana any Jerosalema de betsaka ireo Jiosy no niparitaka eraka izao tontolo izao ireo Jiosy afaka niala tao Jerosalema anisan'izany ny fahatongavan'izy ireo taty Europe centrale sy ny Europe de l'Est ary tsy misy tsy mahafantatra angamba isika fa ny teny
mombamomba azy ireo ihany koa ny boky ny soratan'ny apôstôly sasatsasany ohatrany hoe apôstôly Paul, ny apôstôly Petera hoe Dios tary, Dios tety, nanao an'izao tsy manaraka ny sabata sy ny karazany teniteny an'izao izy. Nefa ny anomboako ity tantara kely ity de izay azo lazaina ihany koa hoe fa fototra iray anisany ireo azahoantsika amin'ny teny hoe voatazona ny vahoaka ary afaka nampitaina ho antsika ny fahamarinan'ny didy folo sy ny fahamarinan'ny sabata noho ireo antso nalefan'ireo hotenareo tao anatin'ity hoe mitantara atao milmanana tao ireo tantara voasoratra tao anatin'ny hery mifanandrinareo mba ahafahantsika mitazona an'izany satria anisany atao hoe relais izy ireny mba ahafahantsika manaraka tsara an'ireny didy folo ireny araka ny fahalalako azy de ny fifindramonina samihafa taty Europe na koa Etazonia. Fa ny loha hevitra goavana hozaraiko aminao androany de ny fahaterahana ny hoe mouvement sionista taty Europa de l'Est. Tao a Rosia ny hevitra nahatongavan'ny fanjakana Jiosy, zany hoe fanjakana Jiosy ohatrany hoe Claude, ohatrany hoe eny ananina iny mbola hevitra fotsiny. Taorinan'ny namononan'ny tsar Alexandre faharoa tamin'ny 13 martsa 1980. Maromaro tamin'ireo mponina rosiana no nanameloka ireo Jiosy ireo namono an'ity empereur zay hitanareo amin'ny sary ity tsar Alexandre II maty tamin'ny 13 martsa 1980. Izy ireo ary nahatonga ho ny korotana natao hoe misy natao hoe fanavakavahambolon-koditra lay lazaina hoe antisémiste niaraka tamin'ny fandrombanany fananan'izy ireo sy ny famonoana azy ireo. Aza atao hoe ty tantara ty de mianga avy amin'ny boky zay efa novidiko hatramin'ny 2010 tany hoany. Betsaka ny boky milazalaza momba ny tantaran'ny Jiosy ohatrany mitady an'le milman iny fa tsy mahita ny satria iny ny tena feno tanteraka iny boky iny. Angamba fotsiny mbela mety tsy hitany angamba hoe ahoana ny fatongavany aty amin'ny taona 2000 ka hatramin'ny taona iainantsika amin'izao fotoana zao. Na koa ilay antsoina hoe nisy problème olana goavana be mihitsy ilay antsoina hoe Holocaust pogroms. Holocaust pogroms sana soratako ato Holocaust pogroms de Holocaust pogroms de tantara anankiray ao anatin'ny ampisehoko aminareo amin'ny écran ohatran'izao izy andasony ataoko ngeza tsara izy hitanareo Holocaust pogroms zany hoe zavatra anankiray ito pogroms io de ny fanjakana teo atoerana mihitsy araka ny tantara no naporisika ireo mponina Jiosy tany Rosia ary voalaza araka ny arsiva fa naporisika ny Jiosy tany Rosia ary voalaza araka ny arsiva tonga hatrany Pologne hatrany Allemagne izany toe-javatra izany zany hoe ny fanjakana mihitsy no teny hoe ovinio reo hoaninareo satria ireo no namono ny tsara, ireo no nanao an'izao nefa tsy araka izany velively no nahatonga izany. Zavatra tiako fa amarinana anareo de manana archive be da be ny Baiboly. Mombamomba amin'ny Baiboly na Jiosy sy ny karazany. Efa ela angamba nanao an'le hoe azo inona ve ny Baiboly tamin'izay fotoana zay de namoaka archive nareo ny zavatra rehetrarehetra nataony ny archevêque ny évêque katolika rehetrarehetra tamin'izany fotoana zany ary ao anatin'ny atao hoe archive ohatran'io ampisehoko anareo io archive ao anatin'ny internet satria aty États-Unis na aty Canada no entre parenthèses tia no mitazona an'ireo zavatra reo mba tsy havery na ny potony ray amin'ny tantara nandorana ny Baiboly sy ny hafa ihany koa teo ihany koa ny fanenjehana nataon'ny katolika ny ezahana zany zay rehetra namono zay nanokana nandika ny Baiboly nodorana ny trano sy ny karazany ao anatin'ny archive daholo zany misy vidéo nataoko anoany
mila jerevako izy dia averiko aminareo fa tsy nataoko tsara amin'ny teny gasy fa mila averiko amin'ny teny gasy izy mba ahitanareo anazy tsara. Ho toizantsika ny tantara io natao hoe ao anatin'ny Holocaust Encyclopédia Pogroms hatrany ito izy tamin'ny voalohany ito dia russiana araka amin'ny voalazany hoe pogroms izy russiana horde menine to rek avoka momba ny zavatra niseho tao tamin'ny jiosy tao azonareo jerevana tao russe de io zavatra io de tonga hatrany Pologne ny ambanimbany any izy miresaka ny Pologne miresaka ny Allemagne sy ny karazany rehetrarehetra zany hoe tsy tao Russie any no nipoiran'izany zavatra zany fa hatrany Pologne sy ny karazany reny. 1881 1884 betsaka ireo magasin jiosy potika satria tokony ho fantatsika tsara fa ny jiosy rehefa mifindra monina de na izy mivarotra mofony na izy mivarotra an'ireny zavatra vitany amin'ny tanany reny na izy mandrafitra na izy ohatran'ireny zay zany noentiny nandena akany mba hahafahany ny asa mampiseho ny fahaizany norobaina ary betsaka tamin'izy ireo no novonoana zay hitanareo aminatin'ny programa pogroms io novonoana ho faty nefa nisy lay atao hoe fikambanana tsy nisoratako ato ny fikambanana fikambanana révolutionnaire natao hoe Narodnaya Volia haiko na nataoko izy na tsy nataoko ho jerevako ato amin'ny écran ko ato izy de ho alefako aminareo programa Narodnaya Volia la no natonga ny fikorotanana sy nahafaty ny empereur Alexandre II mba hoentina anoerana izany de nisy ireo mpianatra sy rabbin vitsivitsy nisy ireo rabbin vitsivitsy namorona ny mouvement nany hoe ny zavatra ohatrany hoe Ibat Zion zay adika amin'ny teny frantsay hoe les amants de Sion. Tadio tsara fa ao anatin'ny baiboly rehetrarehetra hatrany amin'ny zavatra rehetra zay hitanao any de Andriamanitra rehefa tonga de miteny hoe eo amin'izy iona Sion no anavotako anao eo amin'izy iona raha tsy diso aho. Anisan'ny reny lay dokotera antsoina hoe Léon Pinsker zany hoe tao a-tanàna Odessa izy dokotera tao a Odessa izy. Odessa dia anisan'ireo tanàna betsaka jiosy ny findraponina tao a Ukraine. Zany hoe izy no nitondra ireo olona reo sady nanoratra tamin'izany fotoana zany azafady tsy maintsy amin'ny teny frantsay satria tsy haiko mandika anazy amin'ny teny gasy no nanaovako an'le izy tao anatin'le boky un peuple sans territoire et comme un homme sans ombre. Adikako amin'ny teny gasy ny ponina tsy manana faritra de ohatran'ny ponina miaina ao anatin'ny inona moa ny amba aloka ohatran'ny miaina ao anatin'ny aloka. Tamin'ny 2,7 izy publié an'io namoaka an'io tao Allemagne ary nanomboka teo izy no nametraka ny base tsy haiko miteny an'izany amin'ny teny gasy azafady indrindra tompoka ny mouvement sioniste izay tsy tanteraka raha tsy tamin'ny 1990. Nisy soratra anankiray zay napetrany mahafinaritra na mijery anazy hoe il y a une absence chez le peuple juif de la plupart des attributs d'une nation. Le juif est considéré par les vivants comme un mort. Zany hoe ny jiosy de eritreretin'ny olona rehetrarehetra tamin'ny zany fotoana zany ny olona velona hoe maty par les autochtones comme un étranger, par les indigènes sédentaires comme un clochard. Ary zay mahatonga an'le hoe betsaka tamin'izy ireo no natao nalefa napidirina ohatran'ny Rome ihany ohatran'ny Rome ihany izy ohatran'ny hoe clochard tsy manana ninina mahantra satria niala tao amin'ny toerana nisy anazy izy nandeha nitsoaka tany amin'ny tao anatin'le hoe mialana reo izy Jesosy raha ohatra nareo ao Juda de andanareo mandany an-tendrombohitra de betsaka ny nandeha
tsy mitondra entana tsy mitondra vola ohatra ny ianao mifindra monina tsy manana ninina mihitsy dia ohatra ny eritreretin'ny olona indigène sédentaire comme un clochard tsy izy rery ihany nefa tsy dokotera iray ihany nefa no nanana n'io eritreritra io fa eo ihany koa ny izy no tena nisongadina zany anisan'ireo zay hitanareo eo amin'ny écran eo Tesvi, Hirsch, Kalcher, Ioda izay sy ny hafa ihany koa eo ihany koa hitanareo ohatra ny hoe tamin'ny 24 mars 5 tao atorna ary maty tamin'ny 16 octobre efatra amin'ny fitopolo sy valonjato arivo mifagnaraka foana le ohatra mivary amin'ny nanana fomba fiteny koa il est une première figure religieuse du judaïsme européen à prôner l'installation en terre d'Israël dans une perspective théologique. Ces idées en font l'une des précurseurs du mouvement des amants de Sion. Dans le mouvement des amants de Sion et plus indirectement du sioniste de Théodore Herzl. Arbetsaka ihany koa no nanao afaka androny Yoda Hay Al-Khalei teraka tamin'ny 7 tao Sarajevo ary maty tamin'ny 7 tany Jerusalema zany hoe anisan'ny rabbin matanjaka indrindra tao anatin'ny 7 tano any compte parmi les premiers adeptes du mouvement les amants de Sion et parmi les initiateurs du retour à Sion. Tsara ho fantatra tonga hatrany Europe de l'Est ireo zavatra nolazain'ireo tamin'ny 7 nisy ny atao hoe raharaha Alfred Dreyfus. Raharaha na hoe affaire ny raharaha Alfred Dreyfus. Raha manamboninahitra frantsay izy teraka tamin'ny 6 octobre nataoko tato ve tsy nataoko ok 6 octobre 7 ary maty tamin'ny tsy tadidiko zony de manamboninahitra frantsay avy ao Alsace ary pino jiosy zany hoe confession juive zay nandikako anazy confession juive pino jiosy confession juive zay victime niaramboina zay nataony Google translate victime niaramboina tsy haiko na mety zany mialatsiny tompoko na tsy mety niaran'ny teti-dratsy mpitsarana zany hoe fitsarana mitongilana ary voapanga ary nigadra mandra-pahafatiny satria voalaza fa espion na hoe tsy haiko safady espion allemande ito raharaha ito te nampizarany la France anankiroa nanomboka teo no nanao fanambarana ilay mpanao gazety antsoina hoe Théodore Herzl ny vahaolana ho an'ireo jiosy de tsy misy afa-tsy ny fanapahana ny fanjakana fanahanana ny fanjakana jiosy izay norosoratany tamin'ny 5 amin'ny 7 tao amin'ny texte mitondra hoe der Staat en allemand l'état des juifs amin'ny teny frantsay tamin'ny 1807 amin'ny 7 Hertz mitarika voalohan'ny fivoriana sionista tao a Bâle Suisse andro vitsivitsy tao aorian'izy tamin'ny tao aorian'io izy de tao anatin'ny journal tao anatin'ny gazety nosoratany milaza hoe tsy haiko na hoe azadino izy hoe la visionnaire de l'état teraka tamin'ny Roumea 7 ary maty tamin'ny 3 Jolay 1904 mpanao gazety no mpanoratra austro-hongrois. Nisy na koa mety ho gaga ianao hoe inona ny fandraisany tamin'ny 1893 de nanoratra ny antsoina hoe organisation sioniste mondiale araka ny teniko anao to hoe zay nagaga na tonga ny famoronana ny fanjakana israeliana tamin'ny 7 Théodore Herzl de nanoratra tao a Bâle izy nanoratra hoe j'ai créé l'état juif. Si je disais cela aujourd'hui,
publiquement, tout le monde se moquerait de moi. Ao anatin'ny 5 taona angamba ozy izy na 50 taona, sûrement tout le monde manaiky an'io zavatra rehetrarehetra io. Fanontaniana mipetraka hoe aiza ary ny toerana no eritreretin zareo ametrahana ny Israel na hoe état juif. Betsaka ny zavatra tonga tao anatin'ny sain'izy ireo, misy ny possibilité zay voatonona ohatrany hoe Kenya, Argentine, fa rehefa nandinika tsara izy ireo de ilay atsona hoe terre promise na hoe terre d'Israël, nivoahan'ny vahoaka jiosy any Palestine, araka ny voasoratra ao anatin'ny Baiboly sy ny zavatra rehetra zay nosoratana, noho ekeny izy ireo atsona hoe sioniste. Nefa fantatry izy ireo tsara fa tamin'izany fotoana zany de ny Ottoman, ny empire Ottoman, tsisy mahafantatra ny empire Ottoman isika, no manjaka hatramin'ny 4e siècle teo eo, 10 X plus V plus 1, 16e siècle teo eo no nanjakan'ny empire Ottoman tao Israel. Ok, ny problème de tonga de tsoroko aminao satria ho tapahako eto le izy. Ireo tanàna kely atao hoe Palestine, zany hoe io anankiray hitanao amin'ny faritra io sy le anankiray aty amin'ny sisiny ranomasina Méditerranée atsy no olana mitranga mahatonga ny ady Israelo-Palestine sy ny Israelo-Arabe-Palestino. Io zavatra kely reo fotsiny no mahatonga ny ady hatramin'izao. Hoetiko tsy moramora hiditra aminao izy mahatonga an'izany. Misy fanontaniana mety manitikitika hoe maninona izy ireo satria betsaka ny fake mandeha amin'izao fotoana zao hoe Trump nanao an'izao, ny Russianina niteny hoe sy ny Chinois nanao hoe anao ina moa filazan'izy ity, anao antony TGV matanjaka be miala avy any Chine tonga hatrany anany izy mba hanjakazakany amin'izay fotoana zay ny Amerikana tsy domine ntsony ao anatin'io anina misy an'io arabe io. Ny zavatra tokony ho fantatsika tsirairay avy alohan'ny amaranako anazy de tsotra fotsiny. Tsotra hoa sady simple sady adiniko le izy. Matoa ireo tanàna ireo Israel, Palestine, bande de Gaza sy ny karazana reo satria aty amin'ny farany aty tsika de lay Palestine lay tanàna niverenan'ny jiosy, tsy le tena jiosy tsony no mandidy ao amin'izao fotoana zao, tsisy mahafantatra an'izany tsika. Fa kosa matoa izy ireo tsy sahany manodidina anazy okitiana ninona taony de misy antony. Mbola eo lay fatahorana an'ilay Andriamanitra sy lay Arche de l'Alliance, fahalalako anazy mbola eo zay. Ninona zavatra ataon'izy ireo nisy zavatra nampisehon'ny mbola idirantsika ao anatiny atao hoe ady, guerre de 6 jours, zavatra tsy napozin'ny état arabe mihitsiny. Tadio tsara fa Égypte, Syrie, inona koa ny anankiray no nanao fikomina tamin'ny adiny 6 jours de hiezaka anapotika ny Israel satria tsy tatiny zareo izy, nefa nidepassen'ny Israeliana izy tamin'izany fotoana zany natonga ny Israeliana napiaiky ny aux Nations Unies hoe matanjaka be io tanàna io tsy azo kitihana mihitsiny. Faharoa, nisy tao anatin'ny 2e guerre mondiale angamba izay raha tsy diso ako nisy sambo Amerikana taty amin'ny faritra nisy an'i Egypte taty de nanao fitsidiana, nanao sambo piady nanao ohatrany hoe mijerijery izy hoe ohatrany ahoana ny anan'ity zavatra ty de nitofirin'ny missile balistique israélienne. De nangataka explication ny Amerikana fa maninona de ozy zareo tsy fananinay nefa fantatry ny Amerikana mihitsiny fa fananina natao mihitsy ny zavatra iny. Maninona ny Amerikana tsy nanao vengeance. Zay zavatra zay de fantatry tsara ho fantatsika tsy hoe Andriamanitra no miaro an'i Israel fa ao anatin'ny Amerikana amin'izao fotoana zao de misy an'ilay atao hoe évangéliste manome vola ny Israeliana
israeliana mamatsy vola fitaovana évangéliste mamatsy vola fitaovana ohatrany biligre tsy taditsiko fa ho teneniko aminareo zay rehefa hiditra amin'izay fotoana zay ako manome fitaovana satria ny eritreretany zareo hoe ny famerenana amin'ny laoniny ny Jerosalema Israel mihitsiny no ahatongavan'i Jesosy ohatran'izay mifetreretana zao le fiangonana mihitsy zany no entina de amatsiana vola io tanàna io mba ahafahandrareo miaro ny territoirany zay misy anazy ao tsara ho fantatra zany rehetrarehetra zany fa ny tena izy de misy antony be mihitsy matoto sahandrareo akitiana io faritra io satria io faritra io koa de manana ny atao hoe bomba nucléaire ary fantatry ny Amerikana zany fantatry ny Anglisy zany zavatra rehetra zany olona anankiray no santeny député Amerikana anankiray tsy haiko na marina na fake satria araka ny teneniko anareo tamin'ny voalohany teo hoe vitan'ny olona raha ohatra ny aka miteny ohatran'izao no mampiteny ana amin'ny intelligence artificielle de nisy sénatrice anankiray santeny hoe nafaty ny président Kennedy de satria fatany fa manomana bomba nucléaire israeliana zay ny azoko tantarainanao androany efa voahomanao daholo izy fa lava loatra mba tiako anananareo le izy satria le gigany Madagascar mampatahotra ana donc eo amin'ny vidéo eo rehefa 37 minutes efa lava loatra ho tohizatsika izy fantatro fa mahalina anao ty tantara ty ary mahalina antsika rehetrarehetra tsika petsaka amintsika tsy mahafantatra ny ty tantara ty hoe aizany any ary tsika tsy afaka mividy boky daholo marina fa azo atao no mijery amin'ny intelligence artificielle satria io archive ihany koa no maka ny fitaovana rehetrarehetra io fa petsaka ny zavatra tsy hitany reny zavatra reny ohatran'le niteneniko anareo teo hoe maninona misy any histoirany Narodania, histoirany pogroms sy ny karazany reny boky no ahitandrareo an'ireny zavatra reny boky complet no ahitako an'ireny zavatra reny fa hitako rehefa manoratra hoe Narodania volia de misy mampiseho eo amin'ny Wikipedia sy ny karazany misaotra anao ny anatra amin'ny farany miditra indray tsika afaka raha mety rariva any angamba no idirako amin'ilay faharoa mba ahafahana ny hafa mijery anazy hatramin'ny farany mandra-piona tompoko ary amin'ny volakandro indray ako manao any dingana faharoa miala teo amin'ny hertz makany amin'ny hoe ohatrany ahoanavy any dingana sy ny etapy nataony reto jiosy miala tao miditra amin'ilay atao hoe immigration sy ny fijaliana nahazo an'zareo tonga tao amin'io atao hoe Palestina io satria toro zareo tsy maintsy niala tamin'ny diaspora miditra amin'ilay izy fa tsy manine juste santuinao fotsiny ampidiriko aminareo diaspora nangataka aide nangataka fanampiana mba ahafahandrareo mividy tany de manitatra ny tany ary natonga ny arabo tezitra hoe maninona reto jiosy reto no manao ohatran'izao mahafinaritra be ty tantara ty fa de ho tohizantsika tsy moramora raha misy zavatra diso ny teneniko de afaka miteny anao hoe zoa ty angamba ohatran'izao ny tokony anaovana anazy de miverina indray amin'ny jerim-boky satria sady miezaka ny manao mémoriser an'le izy no mijery kely anatin'ny internet koa de manoratra anareo tsy moramora ohatran'izao mirary andro sambatra ho anao de angambany amin'ny roa ty amiko aty iny ako no manomana ny toy andray misaotra tompoko